Anisan'ny sehatra sy anjakan'ny mafy noho ny toe-javamisy ara-pahasalamana eto Madagasikara sy manerana an'izao tontolo izao, ny tontolon'ny taotrano sy ny asa vaventy. 50 isan-jato ny orinasa miasa eo amin'io sehatra io no voalaza fa nampiady ny asa noho ny fampiarana ny fahamehana ara-pahasalamana sy ny fihiboana raha ny fanazavana nentiny ary andriantefiasiny filohan'ny sendikan'ny mpandraraha eo amin'ny sehatry ny taotrano sy ny asa vaventy na ny SCBTP. Ny tsy fahampihan'ny vola enti-miodina sy ny tsy fahafahana manafatra ny akora sy ny fitaovana avy any ivelany no antony izany. Sahirana zany ny entreprise a miasa satria fantatritsika tsara fa sahatra no hoe mandefa mpiasa ohatra na hoe makany Tamatavy na hoe makany amin'ny Majanga. Moa ny eto Antananarivo tamin'ireny a hoe tsy afaka miasa zany. De fantatsika koa zany fa nanomboka ray herinandro reny roa herinandro a miala teto Madagasikara ny société Ambatovy zany, nefany a io société io zany any Tamatavy a de mampiasa olona be dia be amin'ny sehatra be dia be. Dikan'izany zany amin'izao a raha hoe vinavinaina zany ny impact araka amin'tenytsika hoe moins de 50% zany resaka na chiffre d'affaires de amin'ny olona atao chômage technique sy olona hoe ajanona koa zany a eo amin'ny 50% ny isan'ny entreprise zao no ajanona antsika amin'ny teny zao. Et il faut vraiment aimer son métier avec passion pour continuer à travailler car les trésoreries pratiquement de toutes les entreprises du bâtiment sont à sec. Les fonds de roulement qui permettent justement à une entreprise de travailler sont à sec. Et avec la crise, eh bien, encore pire. Donc nous devons faire en permanence appel à des fonds de roulement créés grâce à des prêts, des emprunts aux banques. Et les taux des banques, surtout à Madagascar, sont horriblement élevés. Raha mitohy ny fihiboana ka tsy ahitana vahaolana namevanana ny fiantraikany dia mety ho faty mihitsy ny ankamaroan'ireo orinasa ho hiatrany ary andriantefiasina. Ny ankabeazan'ny entreprise nga zao fa afaka tatsika amin'ny veilleuse efa amin'ny veilleuse ny entreprise ny atao amin'ny BDP zany a somary raha mba tena mitolo izy karaha hoe tena tsisy entre guillemets tsy amorsena zany le pompe hoe mamoaka appel d'offre vaovao tsika de eo no afaka soumission na daholo ny entreprise a mety ho tena ataontsika hoe angambany eo amin'ny 60% mety ho faty natamin'ny entreprise ny membre ny SCBTP.